marana fa amin'ny télévision malagasy tompoko miarabanareo tompoko tobasoana razana manitikitika ny mpanara-baovao teto ndre matofilony le taiza mariny ianao zay zany anisan'ny nanitikitika ny mpanara-baovao teto dia efa nisy mondry fampitambavao nataon'ny serasera dia etra anao namafy an'izay tompoko dia nyfaharoa manarakaraka an'izay hoe niona tamin'ny président ny SGNOF Abdou ianao resaka fifidianana aiza ho aiza resaka fifidianana zay am'izao fotoana izao satria raiky amin'ny telopolo jolay efa tapitra inona marina ny fifidianana tena ho atao zany satria raha ny anivon'ny CT sy ny CST zay mivory tsara-potoana amin'izao fotoana izao dia milaza fa tsy voafaritra tao anatin'ny feuille de route ilay fifidianana communaly sy régionaly dia manitikitika ny olona daholo zany ary raha misy ny hoe indro kely amin'ilay lisym-pifidianana inona ny fepetra raisina zany tompoko misaotra tompoko. Ia ny voalohany teny ngamba dia miarahaba ny voaka malagasy tsy vakivolo ary miarahaba anareo mpanao gazety rehetra ihany koa manatrika etona na dia alimbe ary na dia nisy fahatarana ary ny roplanina dia faly mifanatry tava aminareo rehetra ary mbola velitsikitsika toy izao ihany koa marina ary mba somary variana ihany ary ny tenako hoe somary lasa resaka ny tsy nateto antoerana ny tenako sy ny fianakaviako ny zavatra tsara ambara ngamany dia ny hoe olombelona toy ny olombelona rehetra ihany ny tenako sy ny vady aman-janako ka mba misy fotoana mahareraka ny vatana ary misy fotoana ihany koa mba ilaina ny hoe fialatsasatra tokony atao ary zay indrindra satria nandritra an'izay rotaona sy tapan'izay dia ny asa mafy ary betsaka ihany koa ny olana ny sedraina ary ny olana tsy maintsy ny bahana ka ataoko fa rariny tsinitsiny raha ohatra ka nandeha tany ampitan-dranomasina nanao bilan général satria rehefa mihoatra ny telopolo taona moa dia mila atao isaky ny telo taona izy io dia nanao bilan général mijery ny fahasalamana isorana an'Andriamanitra fa salama tsara raha afaka miatrika ny ady rehetrarehetra tokony ho atrehana eto amin'ny tany sy ny firenena ary ny fanjakana zay ny mikasika ny diiny ary ny tiako marina ihany koa dia mba fotoana ihany koa satria fotoana ny fialatsasatra tao anatin'izay efa taona hatramina be ny tanànana mbola tsy dia nisy fotoana ahafahana niaraka ny alasasatra ihany koa tamin'ny fianakaviana dia leveriko fa fotoanany afaka nanovana zany tamin'iny fotoana iny zany hoe sady nitsabona tena no ny alana sasatra ihany koa na zany na zany azy nefa ny amin'ny matokona andraikitra voalohany ny tena amin'ny eto amin'ny firenena dia masamy laza aminareo fa manaraka ary mamety toromarika isan'andro ny toedrara misy teto amin'ny firenena zany hoe manaraka tsara ny fivoatra ny toedrara sy ny fizorany ihany koa ny famanany krizy ka raha mikasika ny fifidianana manokana dia efa nalefa tany amin'ny parlement tany tetezamita ny lalàna na volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana filoham-pirenena efa lasa tany ihany koa mikasika ny volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ary efa lasany am'izao tsika miteny zao ary dinian'ny parlementa ny volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana be ny tanàna sy ny lehibe ny faritra etsika dia marina ny tokony lazaina ary marina ny tsy maintsy ho lazaina ihany koa amin'ny vahoaka malagasy mikasika ny fifidianana zay tokony ho atrehana sy zay tokony ho atao tsy mety raha ny mpanao politika dia hitsikera fotsiny fa tsy mitondra vahaolana noho izany dia ny hoe tokony hodinihana tsara ary tokony vahaolana tokony omena ny vahoaka amin'ny fifidianana tokony atao tokony zany misy ary tsy maintsy atao ny fivoriana miaraka amin'ny mpanao politika izay hifanatrika ary tokony isa hiatrika an'izany fifidianana zany ihany koa ny mpanao politika tsirairay avy noho izany dia zavatra telo no fifidianana afaka atao ny mandahan'ireo be ny tanàna dia ho tapitra amin'ny farany volana
farantaona na ny amin'ny volana desambra na amin'ny volana novambra ho avy zao. Ray zay. Faharoa, kasika ny fifidianana solombavam-bahoaka afaka atao ihany koa zany. Fa eto kosa dia miteny hoe aleo andray ny andraikitra ny tsirairay avy, andray ny andraikitra ny mpanao politika, ary misafidy hoe inona ary ny fifidianana ho atao. Fa ny fitondram-panjakana kosa na ny fitondrana tetezamita dia efa nanao ny asany mba apatimombana ny disim-pifidianana, ary rehako aminazy tatotra fa dia mandeha araka ny tokony ho izy ny fanaovana ny disim-pifidianana, ary afaka hiatrika fifidianantsika. Zany nefa ny dia mbola miandry ny vokatra ofisialy zay asa nataon'ny gouvernementa ny rahana tamin'ny CENI zay mikasika ny fanaovana ny disim-pifidianana. Noho izany dia mipetraka ny ampanao politika ankehitriny ny fifidianana tokony ho atao, fa raha ny fitondram-panjakana na ny fitondran-tetezamita dia vonona hikarakara sy anatotosa avy hatrany ny fifidianana zay tokony ho atao. Misy fanapa-kevitra aingana tsy maintsy raisina zany mikasika an'izay fifidianana ho atao zay tsy ho ela dia ampivory anareo mpanao politika, ampivory anareo olona nanao ny ranopoy ny sordalana na ny feuille de route, dia tonga dia anapa-kevitra sy anatanteraka avy hatrany an'izay fifidianana tokony atao ny fitondrana tetezamita. Lampeter la cassette de la Grandine. Fantanina roa ireo tofolo tato ato betsaka menimenina ny reokireo amin'ny aramila no reo engagé, eo koa ny mpianatra eny Ankatso mitaky bourse, eo koa ny agents électoraux zay menimenina mbola tsy nahazo ny volany. Misy problème financier ve tsika sa inona ny antony mahatonga an'izay le hoe fimenimeno zay sao dia tsy ampy le vola ary itsika hiatrika fifidianana sao tsy ampy koa le vola. Fantanina faharoa, tao tamin'ny farany herinandro teo ny escopole dia nanakina ny gouvernement hoe tsy forme araka ny tokony ho izy, tsy manaraka le fepetra. Anisan'izany misy ministre anakireo anatin'le inona ny azonao ambara amin'izay zavatra zay soratoka. Ya, ny mikasika an'le hoe olana maro ny tany sanatao zay dia manao ansoavy ary mamety romarika ny tompony andraikitra tsirairay avy no hoe tokony mandray ny andraikitrany ny tsirairay avy zay tandrify azy. Eto dia efa nifampiresaka ary namety romarika an'izany koa tamin'ny prime ministre hoe tsy misy tokony indra fotsony amin'ireo rehetra zay tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy ny ara-dalàna. Zany hoe raha misy olana ao anatin'ny départementa ray na ny ministère ray dia tokony andraikitra amin'izany ministra ka tokony ministra no antaninareo fa tsy manana olana ara-bola aloha isika raha mikasika an'izay hoe zavatra ny tanysana rehetrarehetra atao zay, akoatrany hoe zavatra tsy afaka takiana kosa ao anatin'ny fotoanany tetezamita ny fitakiana dia PDB no hoe raha fitakiana araka ny tsy tokony ho izy zay indray zavatra hafa zay. Fa raha ohatra mikasika ny hoe asan'ny olona ataony araka ny tokony ho izy dia tokony aloha avy hatrany ny tambikarama zay tokony ho raisy ny tsirairay avy reo. Mikasika an'le hoe escopole nanakina ny mikasika ny hoe ny fananganana ny gouvernementa dia mipetraka ihany koa nyfanontaniana hoe hatramin'ny rovintsika no hiady seza sy vampizara seza fa tsy aloha hoe zay mahasoa ny vahoaka amin'izay no tokony ho katsanina fa tsy mahasoa ny antoko politika na ny fivondronana antoko politika intsony, satria efa betsaka zay seza ny zarain'izay ary araky ny eritreritray dia efa araky ny tokony ho izy ny fanaovana nyo gouvernementa zay natsangana io. Ary eo ko fantatra ny rehetra fa tsy hafaliana ho an'ny filoha tetezamita na ho an'ny prime ministre mihitsy ny hoe hiaritatana amin'izao tsy mitovy hevitra, fa ny nafinaritra kosa dia hoe maro amin'ireo olona avy any amin'ny enclave kely na avy any amin'ny vondrona politika hafa no miezaka hamoaka ny firenena ihany kosa
ao anatin'ny zao crise politika misy zao. Da za mipetraka amin'ny fanontaniako hoe hatramorovina ny mpanao politika no hiatseza tsy tokony amin'ny alalan'ny fifidianana ve? Ary tokony amin'ny alalan'ny fifidianana no ahafahantsika mandanja ny hery politika ny tsirairay avy, ary ahafahan'ny tsirairay avy koa mahazo toerana amin'ny alalan'ny fifidianana na any amin'ny congrès zany, na any amin'ny sénat, na député na ny sénateur, na ny ben'ny tanàna, na ny filohan'ny république sy ny andraikitra tsirairay avy. Ka dia aloha ny fifidianana no hitsarana anazy, fa ohatrany manahirana ihany ty miady seza tsy misy fifidianana atao ity.